Ry tanindrazanay malala ô! Asa soratr'i Lota Rafalimanana sy Jet Jaona Fany Ambinintsoa. Ndriana! Ndriana ah! Oay! Iza kosa no miantso ny anarako izany e? Sady tsy lavitra ange izy izany e! Ndriana ô! Ito re ah! Ito anaty lobolobo ito e! Mitody miatsinanana kely dia mahita kirija be sy tsindahory ianao dia. Zay! Dia avia aty fa sao hisy hahita eo! Oh ry Lanto a! Fa maninona aty ianao e? Aza mihetsika eo ara fa andraso ao aho e! Ty fahasahianao ry Lanto! Adinonao angaha fa tsy azo alehan'ny vehivavy ange aty amin'ny toeram-pitrandrahana aty e! Fantatro ka! Sendra nandalo avy naka anana fotsiny aho nahita anao teto amin'ity sisiny teto dia nanantonako. Ny namanao koa mbola variana maka aina. Miaramila moa dia matory daholo. Hum, ne ka ora afakana aina izao ka. Fa inona aloha ny anton-dianao e? Hainao ihany fa minitra vitsy ny isaina rehefa fakana aina ohatr'izao ka. Mba horoy aloha ahy e, sa tsy mahafaly anao ny fahatongavako? Eo ary e. Ka eto amin'izay raha izay lazainao fa sao ka hisy hahatsikaritra eto ka ho loza ny hiseho a. Andray, dia minitra vitsy monja toy izao ve lesy mba hihaonantsika dia efa maika ery elah? Tsika anie tsy mba misy fihaonana raha tsy isan-kerinandro e! Fa be asa be nga aloha elah io e! Enao ty koa. Ny asa fanandevozana ato angaha misy fetra hoe amin'ny firy na amin'ny firy e? Tsy misy fahavitana izany fa mitohy andro aman'alina. Ary efa fantatrao tsara ange izany e! Eh! Ty ianao izao dia efa hitako tena efa reraka dia reraka ery. Jerena ity hatsembohanao e! Aloha fafako mihitsy ka! Eo ary e! Zay. Dia ty amin'ny bambo ty koa misy rano aloha sotroy. Ao? Ah, misaotra kely Lanto a. Arono a. Aiza ho aiza eto moa izany no misy an'i Dada e? Tsy eto izy fa any an-tampon-tendrombohitra any. Samy asa mantsy ny asa ampanaovina anay. Izy any amin'ny resaka fitrandrahana fa izay aty amin'ny fitaterana tany mankany amin'ny renirano. Oay! Iny tany manatona iny ary ry mena lehibe an'ny miaramila. Loza fa tena hitany tsika. Hum! Orondriana, ahalalana avy aiza moa izany no ahafahan'ny lahy miresaka na mampiresaka olona ao anatin'ny faritra fitrandrahana? Somokotra ery nareo sady mihevitra ny tenanareo tsisy hahita mihitsy angamba eh? Naman'ny lahy rehetra izao niverina ny tao tany daholo fa elah ty lozan'ny lahy mampiaraka fotsiny. Ka tsy izany fa. Alena ity tohizo ny asa! Haingana lahy! Oka re fa hanao ahy e! Sao dia mba tsy rariny kosa re Mena a! Inona? Veloma ianao Ndriana dia mahereza fa tsy maintsy hisy valiny izao indray androany a! Ary tsy ho zakan'ny mpanao ratsy mihitsy ny valin'izao a! Misaotra ry Lanto a! Zay fa ilaozako ianao aloha. Manina anefa raha teneninao fotsiny izy izao fa tsy japiana amin'ny karavasy ohatran'ireny e! Oadray! Fa mitady koa angaha kiala kely ity? Tsy fantatrao angaha fa zany no feno mpiasa sy ny miaramila ato? Ka zay mitady ho fetsifetsy na manadala dia tsy maintsy karavasiako! Anehoako an'izany ditrako izany! Hum! Ary tamin'ny fomba ahoana moa izany no nasainao miditry ny faritry ny kareraka? Sa tianao no hampanaovana asa terivozona ohatran'ireo lehilahy ireo? Mijery ny olon-tiaka ary ihany ity a! Sh! Efa sady andevozinareo ve izy no mbola avelanareo hangovitry ny hetaheta sy ny hanoanana ko! Tsy vanona tsy. Kay! Zaza mba ivaivana ry kalalanto a! An! Maty aho tarehako amin'ny tanabe an'ilay tsy matahotra izay atahorako ity. Fanina mihitsy aho marina. Izany ny tanana miaramila ry kala. Sady tsy be santimaka koa fa rehefa manome lagy dia tonga dia pehina avy hatrany. Tsy vanona ianao e! Zao kosa ary ianao mihevitry ny hampitovy ahy amin'ireo gasy kely mahantra velona ireo. Dia tandremo koa ny vava fa sao ahitan-doza. Ary lasa amin'izay koa mandeha any fa sao hahita ny tsy fahita aty e. Lasa hoa! Oay retsy! Fa dia naninona ity tarehin-dry no mivoara-mena be ohatran'io, an? Izao no vokatry ny habibian'ny sasany ry Neny a! Kay! Ary aza kasihana fa marary ka! Fa habibian'ny sasany ahoana e, an? Fa iza no nampihatra ny toetram-bibiny tamin-dry, an? Iza moa fa tsy ry mena miaramila ambazaha iny e! Hum? Fa taiza nefa nareo no nifankahita? Sendra tazana niresaka izaho sy Ndry niala lavitra ny kariera fiasany tamin'ny ora fakan'ny zareo mpiasa aina iny e. Dia izao no nanaovany ahy. Ndry aza no karavasiany mihitsy. Ka tsy hitako koa anie izay nakan'ny lesan-dry tany e, ha? Efa hita ihany ny toetran'ireo miaramila mbazaha ireo, indrindra moa fa ity Remena Remena lehibe mpitarika ity. Tena mbazaha loatra izy iny ka! Malagasy iray ra iray reny izao dia sady manandevo Malagasy mitovy aminy ihany. Ka izany no vokatry ny fitiavam-bola sy ny fitiavam-boninahitra retsy a! Tsy maharitra ny mena miraviravin-dry mena sofina. Raha nenina eny nahita ny fampijaliana an'ireo lehilahy be dia be ao an! Hum! Dia asa fotsiny angamba izay ho fihetsiky neny. Indrindra moa ka hoe hum! Mahita an'i Dada! Mbola hanody azy ireo aloha izao fampijaliana sy fanaovana tsinontsinona amin'ny mpiray tanàna izao e! Hanody azy sy ny taranany ny alahelon'ireo tsy manan-tsiny na ho ela na ho haingana. Zany aloha eo ihany fa mba hitadiavo ravin-kazo na rano aho ataoko amin'ity tarehiko ity fa tena mivaivay be mihitsy anie ilay izy e. Ao fa rehefa mivoaka any aho dia tadiavako ndry e. Hum. Hay ve nareo ato daholo e? Dada, tonga soa ianao? Eh, avy alao mihitsy aloha hipetraka dia mba arosoy sakafo kely raha misy ao fa tena reraka sady refona mihitsy aho io. Andraso fa misy vary amin'anana efa nataoko ho anao ao e. Hay! Ary inona indray no mba nahatonga anareo hody aloha androany ry dada? Raha ny marina aza ange dia mbola tsy tokony hirava koa isika fa za no nandositra e. Hum. Ah, ity ny sakafonao aloha an dia vary amin'anana sy trondro maina io. Hay, misaotra. Hum. Nandositra hoe ry dada? Eny hoa nandositra. Fa nanomboka oviana indray moa dada izany dia samy manao zavatra mahafaty toy izany ka? Hitanareo moa ilay misy ny trano Ramala mianakavy ao atsimo-tanàna? Hum. Hitako tokoa io fa nisy inona an? Dia inona aloha no idiran'izany tamin'izao hoe ianao nandositra izao e? Hita hoa. Ianao marina. Nobodoin'ny vazaha ange io tany itoeran-dry zareo fa hoe misy harena an-kibon'ny tany hono, araka ny fijerena nataon'ny vazaha ireo tamin'ny fitaovana manokana momba an'izany. Ha angaha tsy mampalahelo e! Na ahoantsy ery ny nahita azy mianakavy nandohalika sy nitalao an-dranomaso za nandalo teo naka teo saingy tsy noraharahian'ireo vazaha akory. Hay variana tany zalahy mpiambina sasany. Moa le mpiambina teo aminay nilaozan-jala natory de avy aho nandositra ko. Fa raha maraina vao mangiran-dratsy indray aho vao miverina any. Hay ka efa tonga hatramin'ny fibodoana tanin'olona koa. Lozako. Ah, tena mampalahelo loatra izao zava-miseho eto amin'ny tanintsika izao ka. Marina e. Tsy vitan'ny hoe mitrandraka ny harena eto ry Lazavanina isany sady mbola ny mponina eto koa no ampanaovany ny asa terivozona nazahoany an'izany fa mbola lasa koa mibodo fananan'olona. Dia ahoana tokoa moa izany raha misy mahatsikaritra hoe tsy any ianao io ry dada ka? Hum, inoako aloha fa tsy nisy nahita ny nandehanako e. Na nisy nahita aza tsy misy hiteny mihitsy eo. Le miaramila mpiambina koa nge domelina loatra e. Sady raha maraina vao mangiran-dratsy aho dia hanainga hiverina any. Zany eo ihany fa naninona io tarehin'i Lanto ohatran'ny mena be hafahafa io, naninona io? Uhm, nety za le naka anana tany an-tsaha angamba io ry dada a. Dia ny varamena ny an'andro na lanin'ny biby dia tsy tsikaritro loatra raha tsy izao somary henoko mivaivay kely izao ko. Romaine Romaine Viens ici Vite, vite Haingana Oui mon général. Efa milamina ve Ramala? Aza manahy ianao fa efa eo am-pandaminana an'izany mihitsy izay izao ka. Ah, misy problème anareo? Ah, quel problème? Ka mbola midingizina tsy mety alo mihitsy ry zareo mianakavy tamin'ny anao lehilahy siniko. Dia ny farany nitambaran'ny manodidina teo izay dia voatery niala maina ko. Quoi? Ah là là. Fa elah ve adala? Hein? Tsy mila sentiment. Forceur Ramala. Ataovy menace ho faty fa tonga dia sambory. Rehefa miseho milay, hein? Ataovy menace ho faty na tonga dia sambory rehefa miseho milay. Oui mon général. Vorio miaramila marobe dia arodany trano Ramala tout de suite. Oui, oui, oui. Ka efa zay mihitsy ne saika nataonay fa ny anao moa no tonga aloha ko. Ah bon? Aleo fa hamorona ekipa maromaro tsy manao garde ary zany de ho entina any amin'ny carrière e. Voilà! Aingana nareo fa vazaha mila tany maika eh! Eh, vato mila trandarana alefa France. Tsy miamboho adidy mon général. Oui, alors andraso vetivety Romaine a. Romaine, za matoky anao. Anao tena malgache intelligent hein. Mankatò baiko vazaha zay mahatonga za misy confiance aminao ary nataoko assistant mihitsy. Raha ny amin'izay indray aloha dia hadalan'ireo mpiray tanindrazana tamiko ireo hatramin'izay no tsy nitsandrahana azy ireo fa navela fotsiny teo io harena be io. Ka ankehitriny rehefa misy manga ve vao eo ry zareo no mody saro-piaro sy miaro avokoa? Sady tsy hoe fanandevozana akory anie no nataonareo fa misy tombontsoa iraisana ihany e, toy ny lalana sy ireo fotodrafitrasa maro. Ny azy ireo koa anie hadalana mon général e. Fa tsy miketrika toa anaiko dia ataon'ny sasany boto. Ah, très bien Romaine. Zay mahatonga za nifidy anao capitaine d'équipe armée reo hein. Zay e. Ataovinao baiko nomeko anao à l'instant et sans plus attendre hein. À vos ordres mon général. Ary inona ity mahavariana anao ry Dada Ranaivo a? Ano haingana ny sakafo fa zara aza mba vary no mendry zalahy fa tsy mangahazo toy ny mahazatra ko. Tsy hitan'i se ve ireny avy manatona aty ireny? Fa misy inona e? Aiza izany e? An? Ireny e! Fa tsy naman'ny mianakavy ve ireto andian'ny miaramila mikaikaika sy mitarina fatratra ireto? He! Dia izao izany nanaovan-dry Lematy azy rehefa tsy nanaiky nanome ny tany izy ireo? Tony be no vitsy tokoa moa sady manana fitaovam-piadiana mahery vaika ka tsy afa-manoatra ko. Rahoviana ihany ary ity tanintsika ity vao mba hahazo fahafahana e? Eh! Toa misy tery no ho avy ka. Mahandrasa fa mbola ho avy izany ry se a! Eh! Toa nofinofy ihany raha izao misy izao no jerena e! Na mety rehefa maty mihitsy angamba tsika ko. Fa na izany aza aloha dia aty amin'ny karera ve no hametrahana an'ireto zaza amam-behivavy? Nefa tsika aza ity riatan'ny antsika mamanala amin'ny vy mihitsy ko. Lozako. Hum, tena tsy rariny kosa izao Ranaivo a. Mampihetsika ny ampo-poko mihitsy. Ary izay tsy malahelo amin'izao efa naman'ireo mpamadika tanindrazana toa an'i Remena. Eny e, ekeko hoe mafy tokoa ary tsapako izany. Kanefa hikomy izany sa hiady amin'ny matanjaka? Tsy ohatry ny atody miaty amam-bato ihany ve ry se? Hum, mila antsika manambatra hery sy miray hina raha te hahazo fahafahana e! Mila miady sy mitolona mihitsy aza fa tsy vitan'ny fitserana ohatran'izao fotsiny. Tsoriko aminao aloha ry dadanay fa za efa nanomboka leo a! Aiza ka? Ato ve no andaniako ny hatanorako? Hitako hoe feno loatra ny kapoakan'i se no mahatonga an'i se hitroatroatra an'io. Fa na izany aza, moramora ihany fa sao dia misy ary eo koa ka loza a! Tsy vitan'ny hoe ato se no mandamina ny hatanoran'i se fa angamba dia ny fatin'i se no bataina eto. Oay! Eny fa manatona aty tokoa ry Mena miaraka amin'ny basy fa ajanòny aloha izany resaka izany. Izy io koa f'efa lany ilay vary. Fa hatramin'izao koa ve lisany izany dia mbola tsy nalany hanina ihany nefa dia vary kely iray lovia iny e? Ka. Ka mbola tsy misy ilana azy daholo. Oay, marina. Nodakany tamin'ny kiraro be ilay lovia marina dia nikaberotra. Mba fantatr'ialahy moa hoe lovia fihinanam-bary io? Oay letia e! Fa iza moa elah no mahasahy miantso ahy elah zany ka? Hein? Tsy hain'lah angaha fa Remena lehiben'ny miaramila ity manona an'lah ty? Ka tsy rariny kosa izao e! Mbola hanody anareo izao alahelo hitan'ny masonareo izao ka tsy ho zakanareo. Akombony ny vava ry lehibe taona efa reraka ity e! Kay! Maty aho vavako ny vakian'ilay tsy manjary ity. Tsy hanaiky intsony kosa aho fa efa impiry izay ialahy no mamely mafy ohatran'izao a! Eny koa ary ny an'lah ny valiny. Milamina ihany aloha dadaranay fa vao eo nge ianao nilaza tamiko hoe tsy haharesy an'ireo tsika noho ny hery tsy mitovy e. Ka mahasosotra ka! Tsy hahovoka firy amin'ireo miaramila be dia be ireo ianao raha hoe mirongatra eo ireo ka sao ho romotra hanantona antsika eo ireo. Za kosa aloha tsy hanaiky an'iny fa aleo mody za zao miondrika izao dia torahako an'ity vato karangana marandra ity ny andrin'le an'ity. Ary avy eo dia handositra fa ze lalana ihany rangahy lalana e. Somary miodina dia atorako any amin'lah ty. Isa, roa, telo. Zany ny an'lah e! Tatazo iny! Zay fa lasa! Tena maty aho masoko. Marina tsy vaky mihitsy izy izany a! Kay, kay, kay. Ireny zalahy sakano a! Sakano ireny e! Ainga lisany ary tazony raha vao tratra dia eto aty anaovako azy. Ireny fa tratra. Mahazo lisany an'io. Aza avela hikofokofoka intsony. Mbay nareo dia avelao ny tanako e! Oay! Tena tratran'ny zalahy miaramila marina i Dadaranaivo. Ah, za kosa aloha tsy hiverina intsony fa zarako raha afaka tiako e. Ze lalana ihany rangahy dia tohiny e. Ary aleo amin'izay ary rehefa vita ny anjaranareo e. Zany ara ny dototo be Ranaivo a! Zany koa mbola izy e! Mbola aiza ny anaovako an'ilay io e? Hein? Mbola raha azoko basy koa ary e! Ay! Ok zay e! Maty aho marina. Andray Ranaivo, fa naninona ianao e a? Jereo fa raparapa sy feno ratra ny vatanao manontolo a! Noho ny habibian'ireo tsy matahotra an-janahary. Naninona ny vadiko e a? Zaranao ary io tsy mahatoky teo ko. Ny androko aza teo nitorahany tena mivoatra mihitsy ko. Ary eto mody any amin'izay ny vadinao ramatoa fa efa ampy hanafay azy izay a! Tsy matahotra an'Andriamanitra nareo e! Indrindra fa ianao sy ireo miaramila malagasy mpamadika toa anao ireo. Ee, mamikombony ny vava. Ary aza maika fa hisy valiny raha nalatsakareo. Tsy mila moral avy aminao aho Ranoro be a! Izay nampanaovina ahy hatreto no tanterahako fa ny vadinao no be saina dia izao no nalehany. Ary lasa hoa mandefa ny olon-drehetra nefa lasa daholo e! Nareo irery sisa no eto. Sa tsy te hody fa tamana amin'ny fanompoana? Hanody anao zao ry lelika lahy ty a! Marina ity! Dia sahanao koa zany nikasi-tanana vehivavy ty a? Mbola tiako aza. Ary tsy felaka intsony koa ny azonao fa daka mihitsy a! Anaran'lahy mba miaramila dia vehivavy ve no anaparan'lahy hery? Ndana re ramatoa fa aza mamaly azy intsony e! Zay koa mety e! Miantsoa lehilahy bata eto aloha fa tena tsy maharina eto intsony aho fa marina tsy maharary be any lohaliko nodarohan'i Remena teo. Eny ary e, andraso aho hiantso tovolahy bata anao. Ary tsy maintsy mivelona manao asa fanompoana rahampitso fa sao dia mihevitry ny lety belona any indray fa dia efa miteny aho zay fa sokiriko any an-davatrano lany lahy. Ary amin'izay fotoana izay dia ny fatin'ny lahy no iantsoan'ny vadin'ny lahy vatan-dehilahy. Oh Remène! Vehivavy iza moa ilay hitako tamin'ny carrière niaraka tamin'ny monsieur Ranaivo iny? Ah, izy ve? Noro no anaran'iny e. Ah bon? Fa mety aminao angaha izy iny mon général? Oui, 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 mety be amiko hein. Mahafinaritra raha mahita izy hein. Tombe amoureux vazaha hein. Hum, midika ve zany hoe mila an-dRanoro ianao? Voilà! J'aime bien cette femme hein. Eto mankaty izy demain. Ka efa manambady anie izy iny mon général e. Ah bon? Ranaivo mihitsy ny vadiny ary dia niteraka vavy tokana ry zareo antsoina hoe Lanto zay. Ary io mbola mpitovo a, sady manja. Fa manana olon-tiana fotsiny. Ah non. Zaho tsy mila anao miresaka mandat baikon'ny vazaha hein. Mila miresaka madame Noro vazaha demain. Voaray mon général. Inona tsara hoe vazaha? Aa, na omenao tomobile omby olona 200 sy vola 100 garaba aza, sanatria kosa ny ity olona alika toetra ataonareo a! Calme anao madame, calme, calme, et je te répète encore que je t'aime madame très mignon. Amba ianao ka! Tsy renao tsara angaha ny teniko teo e a! Aleoko manambady gasy mahantra fa be fitiavana sady tsy misy tambiny. Toy izay hanambady mpanefoefo toa anao nefa azo tamin'ny tsy rariny. Ampian'ny toe-tsaina marivo tototra mora roazan'ny koa. Attention, attention! Vazaha be fitiavana. Tsy maninona zany na manambady Madame Noro na manana zanaka, pas de problème je m'en fous. Rehefa miaraka amiko anao dia ampy e. Ataoko sambatra anao Noro. Aa vazaha antitra maty eritreritra. Sh! Tsy vitan'ny hoe mibodo fananan'olona itony fa mbola mibodo vadin'olona koa. Ary azafady andehanako fa sasa miandry any ankohonako e. Resaka adala mandany solitany fotsiny. Attends, attends, attends. Aza fampitazotazona kely a. Tsy hiaraka aminao izany aho. Je re, regarde bien. Ny harenako. Tu vois? Volamena, cristal, vatosoa et diamant beaucoup beaucoup hein. Omeko anao raha manaiky za anao Noro hein. Volamena dia vatosoa dia diamondra dia maninona koa an? Za nga vao nahita. Ary ataoko ity zahay anie no nitrandraka an'ireo dia ny taninay no nazahoana an'ireo fa nareo no nangalatra e. Ah voilà! Nangalatra zahay fa nangalatra teo masonareo. Raha tsy tia ireo anao dia omeko vola hein. J'ai beaucoup d'argent à te donner, je te donne tout ce que tu veux hein. Harenako rehetra omeko anao no ekenao? Omeo dakan'ny alika rehefa tsy mipaosy e, fa tsy azo avelively. Eh! Mila maheno valin-teninao zaho samedi hein. Dia izany akia ry Lanto no nampitsoinay tany a! Mahamenatra ahy na dia ny mitantara azy fotsiny aza. Any indray ry Neny. Efa nataony toy izany koa ianao? Tsy azoko. Fa nga efa niteny an'izany tamin-dry koa izy ka? Aa ka. Tsy izany fa izay vehivavy hitany ka tiany dia ataony ohatran'izany daholo hono ary tsy hamelany mihitsy raha tsy manaiky azy. Hitako eo naretiretiny teo anoloako ny volamena sy ny vatosoa ary ny volabeny fa aa tsy nataoko nahazo ahy. Sady izy ne hono tsy mifidy na kely na lehibe e! Na za koa aza tsy afeniko fa matahotra aho isaky ny mandalondalo eny amin'io toby io, na mahita an'iny vazaha be iny sy ireo mena fotsiny aza koa. Fa tsy vitsy koa anie hono ny manaiky rehefa mahita an'ilay vola be e! Nefa avy eo ariany ohatran'ny fako. Tena olona maty eritreritra, olona tsy vanona ohatr'ireny no hanimba-tena, na ny mahita an'iny fotsiny aza efa mampite hidaroka vatan-kazo. Eh! Ka ny vola no fakam-panahy mahery vaika indrindra ko. Izay kely saina no jambany voalohany. Dia miteny an-dry aho izay ry Lanto a! Tsy hanaotao foana toy izany vao tambazan'ireny vola. Inona tsara ve izany resakareo mianakavy izany e? Oay dada! Hum, tandremo kely ange dia efa miteny aho izay a! Tsy elaky mifampitakosokosona amin'ireny olona ireny nareo, indrindra fa ireo vazaha be tsy mivavaka ireo. Dada koa? Fa za nga moa maninona fa neny no. Maninona? Izy sy neny no. Ah, manginy ry ry Lanto a! Ary mitsangàna teo dia ampio aho hitsongo an'ireto ravim-bomanga ireto ataontsika laoka ka. Lanto a! Tsy mangatsiaka ve ianao anatin'ity akanjo manify dia manify ity? Ny alina anie ka mamirifiry e! Ka rehefa miaraka aminao aho re dia mafana. Ka eo ary mitehena eto tratrako e! Fa hono ary Lanto a! Tsy bedy ve ianao miaraka amiko amin'ity amin'izao maizina be izao e? Ka na bedy aza moa maninona e? Izany ve no ataoko hahasakana antsika tsy hihaona ary? Sady tsika anie tsy mba manam-potoana raha tsy toy izao e! Ianao rahateo lazainao fa mbola miafina foana hatramin'izao noho ireny tranga nisy ireny. Dia mba mahatsiaro ihany ve ianao hatrizay? Mazava ho azoko. Manahy mantsy fa sao efa lasan-dry zalahy mena sofina. Reny toa sady reny hono toa sady mamiratra ny tsara fa tsy ohatran'ny rina boton'ny zalako. Andray kosa ry Ndrina. Dia heverinao ho toy ny vehivavy adala izany? Hum, za kosa angaha miteny an'izany e. Matoky anao sy ny fahendrenao aho ka. Za koa ange matoky anao e. Ay. Haiko fa ny fifampitokisana no tsangambato anankiray maharitra mampijoro ny fitiavana. Oay! Reny misy andiana miaramila manantona antsika. Andao haingana hiala eto fa tratra eto ny antsika e! Malaky ianao Ndriana a! Eny tokoa. Ao ary raisiko ny tananao dia etsy hifampitantana fa tsy misy misaraka izany eto e! Ndao e! Io izy mon général, nentiko an-tanana eto anatrehanao mihitsy. Ok, oui. Mahazo mandeha ianao Romaine. Misaotra mon général. Bonjour madame Nour, comment vas-tu? Tsy te hiresaka kely aminao fa tsotra ny teniko e. Raha ny momba an'ilay resaka tsy misy dikany iny dia tsy miova ny teniko fa tsia avy hatrany ny valiny Andriamatoa tsy refesi-mandidy ny hafa ô. Mais pourquoi anao tsy te ho sambatra? Maka leo be ny miresaka aminareo vazaha reto fa toa tsy mahalala teny gasy ka! Marina e! Tsy manan-dresaka tao aminao intsony aho fa omeo lalana ry bainina. Tsy mahazo mandeha, tsy maintsy manaiky. Ambay! Aa, avotsory ny tanako fa mampatahotra ahy ny mahita ny tananao fotsy boboka sady mitsiloboloboka rakotra volo aza ka! Rehefa tsy manaiky mora ianao dia ampiasaiko force. Tsy mahalala vazaha? Kay! Tsy azonao amin'izany Rainorobe e! Vonjeo! Mpanolana! Mangina vava, mangina vava! Ferme ta bouche! Anao tsy misy mamonjy Noro juste pour moi non ah pour moi seul ka ahoana? Aleo aloha zany mitady hevitra fa tena tsy lasa ity ka. Andraso ity akaiky ity misy vazy. Inona ity? Ah mon Dieu! Ah là là! Ta gueule! Aleo amin'izay mitady lalana mitsirana haingana ka. Ahoana koa rehefa manana an'ity varavarana ity e? A? Zanahary ô, aza avela irery ny mahantra toa anay faharoa. Tsy mahay mamoha varavarana madame Noro fa vendrana hein. Azoko anao ary tsy avelako vatanao. Accepte-moi, accepte moramora demande ka aminao fa tsy hampiasa force za. Tsy misy manaiky moramora izany eto fa aleo hanantona anaovako azy fa tsy pahako avy hatrany io. Io fa efa nisokatra koa ilay hidim-baravarana. Raha vao tafavoaka eo aho dia hidiako avy any ivelany tena ry lemena be ity ah. Ary aleo aloha herehako tampoka dia omeko ny tsipaka be ny tsy miala vola. Zany no tazo e! Iny ihany lasa. Ao any indray ny resaka fa hitako tena reraka mafy ireny ianao izany e. Ah, misaotra e. Fa tena ohatran'ny tsy maty ato an-dohako aho ilay tranga hitako teo e. Mihoron-koditra aho sady miorina ny hodi-dohako mieritreritra azy. Otry, fa nisy inona ry dada? Henjana hoa fa nisy olona maromaro nasesin'ny mpifiriny ireny tao amin'ny karera. Hum? Zany ka tena voan'ny moka. Andray, fa naninona hono e, an? Ka angaha tsy loza e? Efa osa tsy mahavita asa intsony moa fa manamaro olona fotsiny dia izay no namonoana azy ireo. Raha ange ry reto izany miparitaka ireny carrière izany e, tena hoe vita ho azy ny sorona. Loza anie izany rangahy ty e. Soa ihany aloha dada fa mbola matanjaka e. Oay, andraso hoe e. Ohatran'ny misy miaramila maromaro tonga anie ireo an-tokotany ireo izany e. Aiza izany? Ha, eny tokoa. Tsy azoko. Fa hanao inona aty ireo miaramila ireo e? Iza no naninona dia inona no ataony aty? Aody Ranaivo a! Aiza ny olona ato e? Remena izany mandondona izany. Andana voa kely io ry Lanto. Andraso ary e! Ahoana ny anareo izay? Ampandrosoa izay ry kiala kely a! Dia midira ry zalahy, ndao! Zalahy ô, fa haninona ato an-trano ato ireto miaramila be dia be ireto e, an? Tranon'olona ko anaovana matso. Eny tokoa, fa inona no anton-dianareo e? Tonga izay ry ingahy Ranaivo a! Ilain'ny fanjakana ity tany itoeranareo ity ka tonga eto izay analanareo tsy misy hatak'andro. Analanay amin'ny taninay amin'ity alina efa maizina be hoy. Izay efa lazaiko izay e! Tsy misy andraso andraso fa voay ny tsisy ny arona na ny entanareo rehetra fa ho ravana hono mantsy ity trano ity. Dia tsy mba nisy nifampilazana akory farafaharatsiny fa dia atao didiko fe lehibe fotsiny ohatran'izany izy ity. Miala tsiny fa baiko ny anay ka tsy maintsy tanterahana e! Oh Ranaivo a! Ranaivo, inona no ataontsika dia aiza ny aleha e? Eh eh, tsy misy miala izany eto, tsy misy miala izany eto ramatoa ty a! Dia sahanareo mantsy ny mampijaly ny Malagasy toa anareo a! Ela loatra izany e! Miaramila! Tonga dia azipazo any an-tokotany any daholo ny entany. Mikitia eo ange lisany na dia kapila iray fotsiny aza e! Tsy manana ato lisany na dia iraimbilanja aza. Ary inona no mampihazaozo an'i lisany fa tsy tanterahana ny baiko e! Sa mitady vody basy? Ireny ankalana sy forongotsy ireny tonga dia atsipazo any an-tokotany any daholo! Malaky! Apetrao, apetrao hoa ny entako a! Apetrao! Fa za mihitsy izany no tediavin'i Laly mitsipozipozy ity a! Mbola tsy fay mantsy a! Ka rehefa tsy alina nareo dia indray trongisina hiato daholo e! Tsy vanona lahy e! Mpamadika tsy matahotra an'izay atahoran'ny manan-tsaina rehetra. Zany le tiany tsy atahoran'ny manan-tsaina toa an'lah. Ahoana? Maty asoroko ny velesin'ilay kara lahy ty tamin'ny vodi-basiny. Mbola aiza nefa ny azon'ilay e? Andao tsika Ranaivo a! Ranaivo, miangavy aho fa aza mamaly intsony re ianao e! Zany henon'lah zany? Lanto a! Aiza ndry teo e? Avia ndry fa hanamboatra ny entantsika fa mitovy matanjaka ny tanindrazantsika e! Haingana! Tena mampalahelo kosa izao mahazo anareo izao ry Lanto a. Dia aiza izany nareo no hipetraka? Mbola tsy fantatra ry Ndriana. Ary aoka aloha izay ny ranomasonao ity fa mbola eto ange aho e. Tsy hamela anareo irery aho fa aza matahotra satria efa noraisiko isan'ny fianakaviako ireo ray aman-dreninao. Ray aman-dreniko moa izany e. Ah, andraso hiresaka amin'ireo ray aman-dreniko aho dia any aminay nareo no mipetraka aloha. Izany ve? Misaotra betsaka Ndriana. Mhm. Tsy tokony hisaotra akory ianao satria tsika anie ka mpiray monina e. Indrindra moa amin'ny maha olon-tiako anao. Vita aloha izay ny fanondrana fa aleo mody amin'izay ve fa hampilaofana rariva koa ireto anana ireto e. Ao aloha akariko ato an-dohako ity harona ity. Hop! Izay. E! Re, iza koa izany miantso izany? Enao iny anie izany antsoiko izany e! Mijanona aloha! Hay ianao! Ahoana ny anao izay? Avy nakanana angaha ianao izany? Tsy te hiresaka aminao fa aza manelingelina ka! Ka hitan'ny vazaha ianao omaly raha izy avy any amin'ny carrière iny dia nitsiry tao anatiny ny hiresaka aminao ary izany no nandefasany baiko hitady anao sy hitondra anao eny aminy. Nomeny ihany ny mombamomba anao ary fantatro tao anatin'izany fa hay lanto tsara tarehy zanak'i Ranoro no nahatara azy sy tsiriritin'ny fatratra koa araka izany dia Tsy izaho akory no mila anao fa ny vazaha e! Hum, hay ilay vozonga lahy iny. Hum, dia tadidio anefa fa noho ny tsy nanenken'ny reninao azy no nahatonga azy naniraka anay handroaka anareo tao amin'ny tranonareo sy handrava an'izany a! An? Mety tsy nolazain-dRanoro reninao angamba ny matoa tsy fantatrao. Ka raha izany dia afara izy fa tsy ho ela dia hijinja ny ataony e! Tody ve izany antsoinao izany sa karma? Eh, tsy mila be safary fa rehefa tsy hanaiky dia tonga dia bataiko. Ary ario any iny alina misy anana iny dia arao aho zao ankehitriny izao. Mipetraha! Eto ny resakao fa izay no andrasako dia misaotra napetraka fa tsy ilaiko ny sezanao. Euh, Lanto ve efa marié, efa manambady? Oui monsieur. Aiza ny alliance père Tranao manaporofo izany? Sa fomba malgache? Fomba gasy tsy mitapoka. Fiançailles ou mariage? Izy roa ka. Fiançailles? Bien sûr que oui, monsieur. Hum. Mahay parler français anao. Tiako be! Azoko atao ve ny mamantatra an'izany fanontanianao izany? Antony tsotra. Za mila anao ataoko vady. Ny alika enjehina dia vehivavy hafa resahana fa tsy aty amiko no mitonatonana ka! Diso adiresy. Na fiancé na marié anao lanto tiako be. Mahafatifaty trop mignonne. Efa nampoiziko ka. Mba firy moa izany izao ny vehivavy efa nitenenanao an'izany? Dia firy tamin'ireny no nanaiky? Dia firy no nandà toa ahy? Dia firy koa ireo tsy manaiky fa nanaparanareo ny herinareo? Hatramin'ny zaza tsy manan-tsiny aza efa voafandrikareo sy alainareo an-keriny ny vatany mbola tsy matoy. Anao ve tsy te handeha andafy hein? Tsy te hipetraka France? Mariazintsika tao Paris. Avotsory ny tanako dia avelao aho handeha Andriamatoa ô! Ça suffit! Ha! Tiako ho fantatrao Lanto, zaho naniraka miaramila handrava tranonareo. Efa fantatro ka! Mpanao kely tsy mba mamindro sady mpanararaom-pahefana tsy vany maty, indrindra reto miaramila gasy rava toe-tsaina voazanaka reto. Anao tsy maintsy manaiky za ataoko vady, hein? Sinon ataoko mahita photo de Jacob anao sy la famille nao. Bon, tu peux sortir fa miverina anao samedi hein. Mazava hein? Fa loza inona ity lazain-dry ry Lanto a? Ha? Aza atao rendrainareo mihitsy izany a! Eh, dia nanaiky azy ve ianao sa tsia? Inona? Tsy adala na matim-bola akory ka ity alika lahy ohatr'ireny na dia nandrahona ho faty aza izy e! Fa nandrahona ho faty ahoana ry Lanto a? Ka ho ataony mahita hono izaho sy ny fianakaviako raha tsy manaiky azy. Toy izany koa anie ny efa nataony tamiko ry reto e! Za aza vehivavy lehibe ity nadalainy tsy nanaiky dia reny niarahana ity reny nanaovany anay. Maika fa indry io ve no handà azy? Tsy haiko intsony izay hahazo antsika mianakavy. Ka tian'i Neny hanaiky aho ve izany e? Sanatria avy kosa aloha ry izy mianaka. Esory an-tsaina avy hatrany izany hevitra adaladala izany. Ka inona izany no ataoko e? Nomeny fe-potoana aho hatramin'ny sabotsy izao hamaliako ny fangatahany. Maninona moa raha mandositra isika e? Handositra aiza e? Hein? Nosy kely ange ity toerana misy antsika ity e! Voara-maso daholo izay olona mivoaka sy miditra eto. Izay nge no antony tsy hivoahako miala lavitra eto e! Ireo vazaha sy miaramila ireo koa efa ary fomba sy fitaovana. Humm, zao e! Aleo ianao ry Lanto a, tsy mivoaboaka any ivelany any. Mino aho mantsy fa any aminao indray izao no sain'ity vazaha ity fa tsy miraharaha an'i Neny intsony izy raha vao nahita sy nahalala anao. Ka na tsy hivoaka ato aza aho dia tsy maintsy haniraka miaramilany izy haka aty e! Ary ny tsy laitrako, raha sanatria zareo tsy mahita ahy dia nareo havako indray no hifatraran'ny rihatra. Izaho koa nefa tsy afaka ny hiaro anao eto foana ohatran'izao ko! Na za aza mbola miafina hatramin'izao ary efa aza lambo mihitsy. Ka zay no mahatonga hibonobonoka be ohatran'izao. Marina mihitsy izany tenin-dRina izany an! Sa tian-dry no viravirain'iny vazaha anti-doza iny? Mankaleo be koa rangahy izany ka! Mankaleo be koa rangahy izany ka! Dia izao foana ve ny iainana eto amin'ity tanindrazantsika ity e? Rahoviana ihany vao mba hisy fahafahana? Ka izao indray ary no atao e! Ao an-dava-bary ao ambany ao aloha ianao dia i Neny mijerijery anao. Mety mamovoka sy mavesatra ny fofom-bary saingy aleo jerentsika izay tena hevitry ry zalahy ireo. Eny indray ary e. Lanto a! Reto ny sakafon-dry. Ie, misaotra fa voaraiko. Fa ho aiza nareo anio? Andeha hanao raharaha any an-tsaha zahay e. Rahariva vao mety ho tonga eo. Dia za rery izany ny ato? Ary hono hoa, efa nitady ato eo ve ny miaramila? Ie, efa tonga nanontany an-dry teo ry Mena. Dia ahoana hoy nareo ka? Aa, valianay hoe tsy mbola nahita an-dry izahay hatry ny maraina fa na zahay aza mba mitady azy fatratra ko. Dia nino an'izany ve izy? Tsy namaly izy fa lasa fotsiny e. Mino fa tsy hiverina eo intsony ireny. Enga anie ry Neny. Zay aloha retsy fa andeha ah. Ndry irery Neny ho ato fa rahariva izay vao tafaverina e. Ha, tandremo ry Lanto tsy hivoaboaka ato a. Matahotra aho ry Neny a. Tsy misy maninona eo e. Hidiako avy aty ivelany ny trano dia amin'izay ohatran'ny hoe tsy misy n'iza n'iza ato. Zay fa lasa e. Vohay ity varavarana ity fa miaramila. Oay, misy olona mandondona izany. Miaramila hono. Humm, aleo mifitsaka tsara ato ihany aloha ka. Misy olona ve sa tsia e? Humm, tena tsy misy n'iza n'iza ato mon général. Mihidy avy aty ivelany koa mantsy ny varavarana. Mais alors, forceo. Maison ty mila savaina. Za tsy maintsy mahita Lanto maintenant. Voaray. Tsy handany fotoana intsony isika fa tonga dia tifiro avy hatrany rangahy ny hiditra trano a! Zay! Andriamanitro ô! Notifirin-dry zareo ny varavarana. Loza ity fa izay vao ho tratra ato aho. Matahotra aho izany. Dia inona re ny ataoko e? Andao hiditra amin'izay tsika mon général. Midira daholo ry zalahy! Tonga dia ataovy sava ao ny efitra rehetra. Nareo telo lahy mankany ambony fa zay sy chef be misava ny ato ambany. Hmm. Maimbo maimbo fofona malgache. Hmm. Malgache voretre la maison. Malodeur. Hum, aza miraharaha an'izany ianao mon général. Gasy kely mahantra daholo ny ato amin'ny tony ka tsy atao mahagaga izany. Ato koa ne ny olon-tian'i Lalanto sy ny ray aman-drenin'ilay tovolahy e. Uhum. Oui, oui, oui. Savao tsara ambany fandriana. Andraso tokoa e. Tsy misy. Tsy misy n'iza n'iza ato ambany rihana ka. Efa tapitra nijerena daholo ireto efitra roa ireto fa hum tsy hita Lanto. Hum. Ino koa Bezava? Nanahoana ny tany ry Bezava? Tsy misy koa ny tany Deba. Sady tsy tany ambany izy izany no tsy tany ambony. Lany aiky isika fa mety nandositra tokoa angamba razazavavy ka. Nefa aza manahy ianao fa tsy lasa lavitra iny e. Tsy tafavoaka eto Anosimalala indray izany iny e. Hum. Romaine. Elle est perdue. Elle est disparue. Nous avons perdu du temps. Mivoaha daholo amin'izay lisa ny tao e. Izay kosa fa lasa ihany zareo. Tena efa tena marina ny aiko an. Ah, nefa andraso aloha an. Ohatran'ny misy varavarana midina mankany ambany anie itsy gorodona vita amin'ny fety itsy e. Andraso mihitsy aloha jereko. Fa toa misy feo kiraro miverina mankaty izany. Ray ô! Tonga dia sokafy la porte io Romaine. Tapao gadana la porte là. Te hihevina sy kohaka be aho izany fa mahery be ilay fofombary. Atsia! Tiany ianao mon général. Loza fa tratra aho. Remena ô, mba avotsoa re za zany re a. Tiako re mba hafa. Fatory Lanto à l'instant même. Intendable izy. Tsotra teniko aminao Lanto. Zaho tsy te hampijaly anao. Zaho mila anao atao vady. Fa rehefa tsy manaiky aho izany dia hotifirinareo. Maman anao alaina ampijaliana au devant eto. Après tifirina basy izy. Tsy matahotra an'Andriamanitra tampon'ny loha nareo. Sa valifatinao aminay mianakavy izao? Valifaty? Non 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 non. Mizara fitiavana ny vazaha fa tsy manao vengeance. Anao tsy te hipetraka palais comme paradis? Tsy hanaiky anao mandrakizay aho e. Ah, anao tsy hanaiky foana? Ah bon. Romaine, ento au nord. Midira hono ianao madama Manjakely a. Haingana ianao e. Kay, ary aza tositosika fa hitako ny lalana e. Oay, Lanto. Andre, nandre ty anaovan'ilay tsy vanon'ireto anao, mifatotra tongotra aman-tanana. Ianao koa efa nalain-dreo tany. La ferme! Mangina nareo! Ahoana Lanto? Accepter ou refuser, hein? Réponds-moi! J'attends vos réponses oui ou non, sinon tifiriko maman anao. Inona no mampianana anao fa valio hono izany fanontaniana izany e? Tsy mila anao ny zanako e! Tsy mila anao izy! Tsy avelako ho viravirainareo izany izy raha mbola eto aho. Ferme ta bouche madame Nour. Lanto ilaiko mamaly. Ma chérie, tu es là. Fa ianao ve tsy mahalala teny gasy ry le vazaha be ty a? Hay moa vazaha marina koa ianao. Non e! Non ozy nareo ny réponse en question anao monsieur l'étranger. Akombony ny vava fa tsy mila ianao anie ny mamaly e. Ataovy koa izay ataonareo fa tsy hanaiky ahy e! Tsy mandrakizay ny valin-teniko. Hum, c'est absurde. Romaine, tifiro Noro. Oui mon général. Miala tsiny ary kala Noro be a. Neny! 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 Mipitika lavitra izy voan'ilay bala sady niankarapoka tamin'ny tany. Andray, dia sahanareo tokoa ny namono ny reniko. Izao ny atao hoe baiko fa tsy fiangaviana e. Miaramila koa ny aty. Gawan! Tsy hanambady anao izany aho na ho taperinao koa aza ny aiko. Ah bon. Romaine! Eto aty Ranaivo. Vite! Voaray mon général. Ry tanindrazanay malala ô! Asa soratr'i Lota Rafalimanana sy Jet Jaona Fany Ambinintsoa.